محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على في هذا الوقت. آمين. يا رب العالمين. آمين. اللهم اغفر له جميعا. آمين. وارحمه رحمة واسعة. آمين. اللهم. Voalohany, tsy maintsy magnano sorotsorogno raha ty sorotsorogno ty zegny, araiky agnabo io zegny io ndragnahary, araiky ambany io zegny magnano firazagnana ke navy any ato zegny tany masina. Voalohany nataondreo lalagna ty tamy voalohany hoe tiako tongisiny mangahambagna ty andeha ty tragno vato étage be ty, nefa kosa noho nirigny ndragnahary ndraiky razagna tsy nety tompony isan'ny tonga izy io ho maty bily io zegny, ke nefarandreo zegny deviendreo lalagna nandehanana agny, ke agnatin'izay tsy hitanao ty no avy amity tany masiny ty, indrindra tanàna Njoaty ato. Njoaty iny raha sarotro ka indrindra mangahambagna ato zany hoe noho ny hery baka amindreo tompony nafahagna nagnano raha jiaby io taminteo zegny, ary hoe ty koa zegny nafisikiny fa izy io ty zegny amfagnanaovagna fiarahamonina ty araiky ato ty zegny miaraka amindreo, miaraka amitsika manjoaty Njoaty, satria avy any antany arabo any reo io, ke niany ty magnano fatia reo, tsy vitan'ny fatia ataondreo io koa mpagnano maolidy ty, magnano maolidy amin'ny hariva amizay zay vao miditry lamalama sy ny fanompoam-be, magnano aka ny hatsarana, ke tsy maintsy magnambara andragnahary, mambara firazanana, magnambara indrindra olombelogno samy olombelogno nino antony avy agnato andeha hanompo sady firazanana hanompo-ndragnahary eo koa zegny. Fahatelo magnarakaraka zegny angataka ny hatsarana zegny angatahany amin'ny rabe tsara marigny eto, indrindra amin'ny faritry Njoaty, zavatra tsy azo atao mikasika hoe hitorognana fanjakana zegny, sanatria zegny, na maramila na fanjakana zôvy, fa maha olombelogno tô andesigny magnato fa tsy mety fady ke za fanjakana, za maramila ehe, fa mifamaritra magnohara fa mety magnontany olo hafa ndreo fa sarotro atao saropady mikasika fanjakana, fa fiarahamonina tadiavindreo ato, tsy fitorognana fanjakana zegny ma sarotro raviagny tanàna ty zegny, indrindra tsy eto, tsy ambany ao, sarotro raviagny fa ela na vazaha na fanjakana zao nanandrava ty tsy voarava, ke zegny naviandreo Njoaty nagnambara hoe sarotro raviagny zay e, zegny raha misy, ke amin'ny ankapobeny no angatahiny hatsarana riziky zegny angatahiny anaovana cérémonie ato, nefa mba ho rehareha, mba afatsiarovan'ny taranaka mandimby ny agnanaovagna azy ty, satria hitatsika tsy atsika namorony tany masiny zegny, na agnatin'ny Baiboly na agnatin'ny Koroany hitatsika fa nisy tany masiny le mankaratsy fa angatahiny ndragnahary agnafo tompontsika io agnanaovana izy ka angatahana riziky marigny fa antifagnaigny zafiny, antifagnaigny za navy aty lohatenin-Joaty zegny, amy reniko za antifagnaigny, ambako za takandrefa, samy lohatenin-Joaty aby jiaby zay nahafahako mikabary amindreo eto, satria mampisarotro mpisarotro koa fa lohate zay raha sarotro na aia izy na aia izy, ka zay nahafahako mikoragna mampisarotro zay, satria mpanao antaogna zay na ro Njoaty na antifagnaigny mavoara zay reo tsy maintsy magnatogno zay mavoara reo zay tsy tonga karaha zay amy fanompagna ity, indrindra fanompoan-dehibe ty. Raha ohatra tsy eto zay antifagnaigny, tsy vita asa Njoaty, karaha zay ny antifagnaigny, raha ohatra tsy ao ro Njoaty, tsy vita asa ny Njoaty, ke zay mampisarotro ny lohateny, ke maha lohateny za zegny mahazaka ny lohateny zegny andesiko raha tsy hoe ke fa fibezana fa ma ampirazanana zegny andesiko ato, indrindra amity balio ty, vala ty zegny tsy azo diradirana fahatany agnatin'ny vala io raha tsy mahazo alalana baka amy lohateny sy baka amy tompony zegny ahafaha miditry ato. Lohateny fo mahazo miditry agnatin'ity vala ty, magnano asa ato, magnadoso kôno, magnadoso raha maloto koa, fa misy raha tsy mety ato tsy lohateny fo mikarakara agnatiny ato, zay nahafahanay miditry agnatiny ato mandray anjara amizay mahatsara lay toerana lera magnasorotsorogno zany hoe asa atao hoe sorotsorogno. Tamy voalohany atsika nagnano laoko, hitantsika laoko zegny nadian'ny laoko asorotsorogno zegny, tsy maintsy atao voalohany mangala vary aloky amin'ny vilagny fôtaka tsy ho fegny, tonga dia dignana rano fo agnatiny ao aloky ary eo ry ka zegny laoko tsy sihagna fo vita atao rano, tsy atao sira, aloky eo amizay hitantsika eo. Indrindra zava-dehibe to atsika amin'ny hena agnomby, amin'ny agnomby io angalagna le raha jiaby agnatin'ny kibonany ao igny, angalagna tsikelikely zegny anaovana sorotsorony zay hitantsika eto ty ato, karandobo sy ny sisa sy ny sisa, ke agnatin'izay koa amy maha firazanana. Firazagna zay hitantsika hoe eo ny baka, eo toaka, hitantsika tsara raha misy toaka, ratsy raha misy toaka ka ilaigny toaka. Indrindra mandro atirô dia tsy mety ilaindreo zay fandrama amin'ny asa zay jiaby ataondreo, mila fandrama, mila misy toaka, misy lobaka, zay ny agnanaovagna avy izany hoe volako amin'ny firazagna tsy tsy kôfa sôritsôro agnabo ty ny Ndragnahary, ambany ty zegny ny firazagnana zegny afaka fagnazavagna ho an'izay tia hahafantatra akôry ataon'ny sôritsôro zegny, zany hoe volako hoe laoko io tsy tsy atao laoko ary hoe tsara tsy hita laoko hoe tany taloha mangala laoko velogno fa ndraikindraiky fa sarotra raha zegny de angalagna laoko atao ambany zany hoe ambany ndraiky ambony karaha zegny koa hena zegny lera agnatin'ny kibo tsy tsy atao ambany. Zay fagnazavagna i sôritsôro i zegny fa marigny fa kôfa nandoky zo vary tsy miôfa, vary baka vidigny baka agny ahidy agnatin'ny vilany fôtaka dignina rano aloky atao sôritsôro ary karaha zegny koa lôko igny tsy atao sira voakobogny atao rano aloky ary eo amizay atao melange nazy ato zegny ataontsika amin'ny zay sary ataontsika azy ty.